Samy gaigy. Le dada, avia aty eky anao me. Inona anao zay ndry nga? Nagnanaky gnay fotoanareo am badoda teo. Kay gnanao ty da olo manamolamola avao koa gnanao ty kay. Hum! Da ny da heverin'ny mola koa gnazy avao koa ne io baka. Ah, fa nagnino? Hitanao? Amevaly gne fotoagnanay roa, amevaly amby 12 izy fa igny aloha no mitsy latagny. Da da veriny da kolomolako anazy misy aho io. Oh, da mitovy avao anareo roa zany ka. Samy tsy manaja fotoana. Sady halanao kaiky izy io raha hanina aminao. Hein. Anao zany nanko miaromiaro am badoda. Sao dia mba misy raha nikononkonona anareo am badoda koa ara tambadibadika tany. Iaho lahateo ry viavy ty e, da sy misangy aminao iaho a. Sady iaho a, da sy tara ame fiainagna izany aho toa, fa da mbola anao raiky e nahatara anah. Humm, da mavandy. Fa nagnano akory e fitadiavanao asa teo sy? Natako ame teknika avy lenta gnanke. Nalaiko gne tarehiko, nio da nitifiriko saky tagny tiky. Da agny napetapetako amgne peta-drindrigna agny da nasiako numéro hoe mitady asa i le dada. Da agny zao izy napetapetaka agny da mety hisy hiantso avao iaho gnanke. Kaiky. Humm. Ao zay, eteny eteny tapitra avao igny nisy nangaiky. Dash. Allô? Allô, ami ady mamambory ino misaky moa mamambory za? Ha. Lalanao za mamambory zany? Aia agnafantarako an'izany sarô? Ha. Aza sao de mba diso numéro anao endry nga ty e, tsy haiko za. Eh tô numéro ny mamambory, baban'i bory moa zay anao? Da sy papan'i boriborinao za iaho toa ny ahy mivady raha toa mola. Ah. Izy io da mola gn'olo ka. Ah, da gn'adalanao avao e mahavy an'io aza. Ka hitanao asika gasy misy e mola mahita an'io numéro mipetapetaka amin'ny petan-drindrina io da miantso okozay koa i amin'gne amin'gne télé mahita numéro nao mipetaka amin'ny télé da miantso da angegny angen'olo ohatran'ny olo mola ie vonjivonjy tay ty lalana maiso da asoan'olo asoan'olo fahatany avao da izy ame ame gratuit io. Nefa olo tokony hamila anazy da sy mahazo anazy de olo adaladala miasoaso fatany io e mahay voaraigny zareo hum dako zay io koa zao misy ray ty ray feky ty ma akory ia zao Fa taiza moa ramose no nahazoanao an'ity numéro-ko ty azafady? Asika ka mifanamola sy ilalako anao Ianao e mangaiky anah dia ko anontanianao za. Taxiphone ty numéro ty ramose a, taiza no azonao numéro an'taky ty taxiphone fanaovana appel ty? Tena mpisandoka ianao ramose a, toriko ianao a. Iasika ka mifanabarabara, raha anao masaky mifagnambia aminah da mitongava aty kesitry. Mamolamola olo avao. Da mola ka. Ah, da anao e mola mametapetaka an'io any ka. Samby mola zasy. Ty mbola misy ray koa ty ky. Ray saiky ty. Ah, sy mahefa iaho. Iaho daka mifagnamola sika. Raha masaky anah nareo da tongava aty antaniko aty hifanambia. Iaho sabo matinareo aho. Ss. Esitry. Fanamolamola vo. Ka tsy elah moa le hoe mitady asa. Patron zasy. Ianao me? Izaho le olona mitady asa mampitady asa olona. Ha! Da tena azafady rô, izy io saky maly e nangaika agnanke da olo da mianiany avao izaho mamambory e, i vaky tsy de toa, izaho e raha ty. Da azafady sarô, ao ia ao sarô da vonona aho toy hiasa, ianao me? Vonona hiasa ialahy io an! Tena da da vonona ka da vonona hiasa iaho, olona tay anao io me? Fa ialahy aloha mitenena merina fa zao sarô an'lah zao foana, inona ny dikan'le sarô, sarô, sarô? Eka fa olona tay anao io me? Ah! Inona koa ny dikan'ny latay? Ah, inona moa dika zany miteny merina? Avy aiza? Ay, avy aiza anao? Analamahitsy hoa. Ah. Mitongava ialahy aty raha mitady asa. Ia, kolomola, anao, anao koa da kolomola. Angahy moa nahitako e-tranonao, omeo ny adiresinao eo Analamahitsy be dia be da tonga Analamahitsy da aiza hibinika avao eo amin'io. Omeo ny adiresinao iaho. Analamahitsy, logement. Vingt quinze trente dix. Nda soratako zay. Firy izy rangahy? Vingt quinze trente dix. Analamahitsy. Andraso ô. 25 30 10 Analamahitsy. Ok. Mitongava aty amin'ny roa. Dia izao, mitenenina merina. Ah, ao fa da hiezaka te. Anao miteny merina. Elah. Ao fa da ho tonga elah ka. Da ho tonga sarô elah. Tonga. Elah sarô. Tonga elah a. Eka sarô elah. Zay sa. Miandry aho. Eka sarô. Zay a. Ah, ie izy teo. E patron raiky gnanke. Da enao e tegna anke sy nataoko main libre izy gnanke amrô hono aho mila tonga egny amin'ny ame tranony amin'ny za amin'ny za Analamahitsy za io gn'adresy efa nomeny anahy io. Da hiasa amizay aho ty saramatoa da ampidi-bola ato an-trano amintsika ato amizay fa da sy tiako no mihinana mihinana an'io raha io foana isan'andro io isam-baiky io. Da zao da masiagna zaza amizay e tsokinao tiky. Atao kambana. Amin'ny roa e fotoagna zay sa a! Zay eky sa fa za mbola mita an'le angala vany vilo aho da mbola mana an'le raha tsika ato. Alao sady atandremo sao tara a! Aiza foagna ma olo dignesintsika zegny vadiko ô! Mbola tsy tonga foagna izy jusque zao izao andro efa amin'ny efatra. Ka io olona io efa tamin'ny roa io no nafarako, nitelefoneko fa ny tsy haiko le fitenin'le dala tsy haiko. Amin'ny ray sarô endrasana. Amin'ny roa sarô, amin'ny telo sarô, amin'ny efatra sarô, tsy tonga ihany. Za efa hempaka am raha nonare io, za ke olo magnano fotoagna amin'iry baban'iry baban'iry zokilaigna reo hogno, nefa vôla akagny misy deux millions, za mandigny olo zegny tsy mety avy fogna i olo zegny, efa kivy zay a baban'i a baban'i a baban-janako to. Ka afa nafarako amin'ny roa, nomeko azy ny adiresintsika. Fa dia tsisy fantatro hoa zay teneniny. Anay azy mbô kapoty be karaha i. Mbô mianara fivolagnan'olo anah i. Vilany inona foana zany teneninao zany koa e? Reo compte minute reo tsy hitantsika izay anaovana azy ko inona ndray vilany inona ndray. Zaza agnanova toetra lefaka anah na io ka refa tena ko moins anah i. Miandry sarô. Mandefa rivotra anao chérie. Azafady avadiko, zay fa dia andeha ny olo tsy tonga igny mampangetrongetro za i. Efa vongany mihitsy izy zao ka. Odina toa Misy olo avao agnaty me? Aigna olo sarô. Zay. Henonao tsara zay a? Izôvy moa izegny? Izay le sarô, le bandy mitady asa. Ha manafo. Amin'ny dimy vao malala tonga an-tragno anah akato. Ampidiriko eo agnanofoko ananjy. Aleo jerevako vetivety. Azo marina. Da akory aby sarô? Hitanao zany? Zay le sarô. Zôvy agnarana anah. Izovy! Le dada. Le dada? I le dada ve tena vonona ny hiasa marina? Da tena vonona aho ka, iaho matoa tonga aty aminareo aty da lavilavitra avao me aty io, da vonona aho hiasa, hiasa da na de ino ampanaovinareo anahy da vonona aho ka. Ya kale. Vogno tsara be anah zegny hiasa. Vonona. Asa miagna anah, hena asa miagna anah. Izay ka zay no tongavako aty sao da tsy haiko hoe ino ngahy omenareo anahy. Ya. Asio miantsika ananjy ramose, izao. Asiantsika mody izy. Andana mody, tsy ilainay, zay tsy mila olo magnano fotoan-gasy. Fa nareo, anareo togno ma la taille anareo togno na la taille. Ah! La taille ahoana? La taille. Chérie, tokony mba hianarantsika koa fitenin'ireto a! Za tsy hianatra, za tsy hianatra raha, za tsy hianatra olo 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 tsy magnaja lera be vao ba ah! Tsy za edy zegny. Ka. Fa ialahy kosa aloha tamin'ny roa fotoana, amin'ny roa sarô, amin'ny telo sarô, amin'ny efatra sarô, tonga amin'izay ialahy sarô. Eka sarô, da azafady eky kosa fa iaho tamin'ny ankeny moa mbola namanay agny ville naka ville agny da izay nahatarataraky anahy ty. Raha volagniko aminah lalahy ty e, Zay tsy alkana. Zay tsy malaka olo tsy magnaja fotoagna. Olo ilainay zegny olo mbô magnaja fotoagna. Fotoagna verinay tamin'ny andignana taketo zay efa nahavitainay raha fôntry. Ke tsaratsara aminà lalahy ty, lasagna na mibôfo ny tany akagny, tsisy ilaivanay anà. Aleonay mizaha mpiasa vaovao, zay tsy mila anà. Tonga ao lahy dia andana mipatraka. Eka Ela laona izy. Eka sarô. Da mbola hifankahita sika. Mifagnabarabara olo avao io. Hehy! Mipatraka sarô. Eh! Amiahanagny lambotsika ka.